tonga soa indray to anatin'ny fandarana fokus anterina ny arabo ho amin'ity arivo ity dia hoentina amintsika ny hoe iza ny filoha vaovao eratsoanarimampianina amantatra sehatrasa iray koa sika ny sehatry ny fakana sary matianina fa meloha izay rehetra izay ho eny anivon'ny fiarahamonina isika eny anivon'ny fiarahamonina eny antsoina hoe teteza mita ihany ko ny tetezana ifamezivezen'ny mpiaramonina ny tetezana eny anivon'ny fiarahamonina izay mbola tetezakazo azo ny tetezana ifamezivezen'ny olona azo no tetezana iainan'ny olona amin'ny andavanandrony ny tetezakazo izay iray amin'ireo isan'ny tena mampididoza amin'ny vanimpotoana ny fahavaratra tahaka izao ny tetezakazo eny anivon'ny fiarahamonina fanadiadiana nataon'ny fetrarakotondrasoa sy marina toindravo ary njara Randriantsoa. Raha avy aty ampita avy any anosy betsenina ny avy any ampifiloha ambodirano ny avy any anosy patrana tsy maintsy lalovan'ny mpandeha tongotra ny tetezakazo tetezakazo eto ambilany be mandeha eto avokoa ny olondrehetra ny ankizy lehibe mpikarami mpietsena eny fahatra amin'ny mpianatra telonjato metatra ny alavany telonjato metatra tsy misy atahorana nanjary ho toerana fialam-boly mihitsy azy ahoana ary ty vita nanjary tsily dimilatra iana sy ny namany manjono eto amin'ny fotoana tsy anarana maraina ka mandra-pahariva'ny andro mihitsy izy ireo eto fialam-boly le izy fialam-boly dia sady atao loka izany tamin'ny manomboka amin'ny efatra ka hatramin'ny dimy nefa tsy mahazo kosa mahazo any fa kely aniza zao kelikelytrondra eto ampilokariva ampiampiany lokariva ho an'ny ankizy iray angamba fa tsy ho an'ny ampinana ranatono raha tena te hijeryn'ny trondro saika eto amin'nyity tetezakazo eto ambilany betsy ihanyny tadafara ny tena tompony izy no efa tetsy hiatra izay ka hatramin'izao zoko ny tetezana najoro eto mihitsy azy izy ity toerana ity aloha zany mipetrahany teto efa eo amin'ny telopolo taona mahery ity no atao ambilambe satria misy to boribory zay eo mifefy azy io atsinanany io zay ny rano sotro ny olona tetety fa iny tamin'ny mbola tsisy popy fa rehefa nitotofany tompony a dia tsy azo ny sotronatsony ny rano tao dia ity zany no atao ambilany be ty tsahatsika ty mihitsy nandritra izay telopolo taona izay efa niovaova ny tetezana teto tany am-boalohany tsy nisy avy eo ry dadafary izay nipetraka sy lehibe tetiny nanamboatra azy ankehitriny ny UNICEF ny nanampivolo vita soma tsara vita tsara rafitra ny tetezana rehefa mifanena to anatin'ity tetezakazo ity dia tena manahirana tsy hitala izy olivier e ay tsy maintsy mandefitra dia milana kely tsy maintsy mandefitra raha ny marina tokony isy arifanina izy ity fa io aloha ny volany menin'ny UNICEF dia miaritra amin'izao
Fa tamin'izy ity mbola tsotra zao zany a, be dia be ny olona maratra teto. Be dia be ny olona maratra, be dia be ny olona menjera miaraka amin'ny rano ray bidô avy matsaka. Dia menjera eto. Tsy misy tsy mahafantatra ny dadafary ety. Tompony andraikitra ny sosialy radio ny lehilahy. Matoa nefa dadafary tsy miala ety dia misy antony ao. Ety ihany koa ny karamany. Ireto dobo hitantsika ireto dia dobotrondro avokoa ary iray amin'ireo manana ny betsaka indrindra eto dadafary. Raha hoe ny amin'ny fanaovana ny fikarakarana ny fipiona trondro aloha dia fipiona gasy aloha zany mbola ataonay hatramin'izao fa mbola tsy manao ilay fipiona manara-penitra nefa na izany ay zany a trondro madio ny trondro ety. Ny azy tsy fialamboloa ny trondro fa tena asa famelonina vady aman-janaka. Itia rehepita ampivoandrano ireny fonenany mpiandrony dobo. Tsy maintsy ambenana tokoa ny dobo satria misy mpangalatra trondro rehefa amin'ny alina. Ny lalana mihazo ny tranony mpiambina ihany koa aloha ny tena tantara. Karazatetezana hafa mihitsy ny napetraka dadafary. Io moa zany ety moa araka antinaiko teo toerana bedalo de karazana fandrika ihany zany izy io. Zany hoe raha itsofoka eto izy zany a de tsy maintsy mety sahirana raha maizina ny andro de mba afahanakeo mandray fanapaha-kevitra hoe satria matetika misy mpangalatry ny foana amin'ny alina de mety izy satria be fitaovana mipetrapetraka eto de sendra haka an'le fitaovana eto izy na haka ny trondro mivelona eto de tsy maintsy mba tsy de atao tsara loatra lay miditra makaty. Karaza trondro maro tahaka ny trondro gasy, ny karpa sy ny hafa no hita eto midobon'ny dadafary avokoa. Vidina ariary zato ny zanatrondro ray rehefa lehibe nefa midy 8 arivo ariary ny ndray kilao. Ty zany zao le karpa royal na trondro vahino izy ny fiteny. Io reto zany zao a raha alefo zao io zany zao a de any amin'ny volana septambra alaina de mahatratra 1 kilo. Avy ety ny trondro amidy amin'ny tsena maro eto andrenivohitra. Madio ny trondro eto hidadafara satria tsy rano maloto mihitsy ny ompiana azy. Fianina iray manontolo mihitsy ny toto amin'ity tetezany ity. Amin'ny fotoanany orana tahaka izao ny tena tsapahany retomponina izay mampiasa ny tetezana isan'andro ny tena mahazava-dehibe azy. Itiana tahaka izao hatrany no ataony isan'andro avy ny tsena ny lehilahy. Ety ny mora ny entana satria tsy lavitry ny tsena nanosy be. Tafiditratra any an-tokotany ity tokatra amin'ity mihitsy ny tetezana. Rano no eto an-tokotaniny. Ohatr'izao foana fahasirana ity rehefa fahavaratra nanomboka tamin'ity taonyity aloha dia ohatr'izao foana zany fa tsy haiko mihitsy hatramin'izay nefa zay isan-taona tsy dia misy rano zany ohatr'izao fa tsy azoko mihitsy hoe lazainareo fa tsiesina la kanal any a sy ny anina io ary io orakorana kely fotsiny de fantany rehefa tena avy zany ny orana de atraty mahitsy n'le rano ety. Nandritritra ny orana ny sesireny mifaritra mihitsy ny rindrina. Raha tsy niteteza kely tsy tafiditra tao an-trano izy mianakavy kely. Taloha aloha tsy de nisy rano be ohatra zao zany fa tamin'ity taona ity vao tena hoe rano be tety fa hatramin'izay feno tsetsina daholo zany le kanal de tsy afaka misokatra tsony am'le sordira miangona bitrabe zany fa tokony ivoaka le kanal de tsy afaka tsony zany de tonga de dobo daholo ny manodidina. Inona ny tena ahinareo amina fisiana rano miandrona zao ankoatrany hoe fasahiranana? Ny aretina, ny tazomoka, ny tondra-drano, ny anona rehetraretina zany fahasiaran'ny ankizy mianatra nohatra zany. Sahirana ny mponina noho ny fahatsiasena ny lakan-drano. Sahirana saingy mbola manantena fiovana amin'izao fotoana izao. Fiovana izay raha ny fanitriana izy ireo tsy ho ela intsony. Mandra-piandry izay nefa mitoy tahaka ny isan'andro ny andavanandro ny mponina ety.
Asa ny tetezana tena nivo ny fiaramonina fa ny katona tanteraka ny pejin'ny tetezamita ny sokatra kosa ny pejin'ny repoblika faefatra izay efa natomboky ny filoha Andry Rajoelina Najoro tamin'ny fotoana nitantanany ny firenena nahazo filoha vaovao isika filohan'ny repoblika faefatra filohan'ny malagasy vaovao expert comptable mpampianatra amin'ny sehatry ny ambaratonga ambony ery Rajaonary Mampianina izy io lehilahy io nakany sary Njara Randriantsoa sy Yves Janel. Eto an'Andriamanitra Antananarivo sy ny firenena ary ny vahoaka menina aho fanatanteraka antsakany sy andavany ary ampahamarinana ny andraikitra lehibe mafilohan'ny firenena malagasy ahy. Menina aho fa mpiasa ny fahefanana tolotra ahy ary anokana ny heriko rehetra hiarovana sy anamafisana ny firaisam-pirenena sy ny zon'olombelona. Menina aho fa hanaja sy hitandrina toy ny anak'Andriamaso ny lalam-panorenana sy ny lalam-panjakana hikatsaka hatrany ny soan'ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka. Rajaonary Mampianina rakotoary manana hery martial filoham-pirenena voalohan'ny repoblika faefatra filohan'ny repoblika malagasy fahadimy taoriany Philibert Tsiranana Didier Ratsiraka Zafy Albert ary Marc Ravalomanana. Filoham-panjakana fahiraika ambin'ny folo nandimby an'i Andry Rajoelina ny lalan'ny zorany hatreny avoloha. Tsy maintsy niala ny renivohitra isika raha te alala ny lalana Njorany Rajaonary Mampianina. Folo kilometatra miala ny renivohitra, mandalo an'ny Sabotsinamehana, eto amin'ny fokontanina Antsofinondry, tanàna nahabotrabotra ny Rajaonary Mampianina. Ato ny tanàna ny fahazazany, izy no reniny, Rasoa Mampianina Perlinina. Ireto ny tsara ny fahizany, voatahirin-dreniny tsara tahaka ny fanaon'ny reny rehetra. Ankizy, tanora tsotra, tsotra tahaka ny rehetra, fiainana tsotra, fiainany tambany vohitra noho ny tezandray aman-dreny azy enina mianadahy. Miandromby, milalao iny an-tsaha, izy ny lamatoa ny fianakaviana. Zay aloha zany de tena hoe fiainana mbavohitra ny fiainana e. De miaina miaraka amin'ny anatety fa hitanao fa nanekizy amin'izao fotoana raha manao hoe aiza ve ko samy miaraka nylalao zao zay mbola le miandromby zany de miandro vodinomby ohatra zay filazan'le anina sasany. Iray amin'ireo mahalala tsara ny loharano ny poiran'ny Rajaonary Mampianina ity iray mpianakaviany ity. Ity zao ny tanàna Antsofinondry. Izy no Randria Mampianina Fidelis lehibe ny fokontany no sady anadahin-dreniny. Efa tafitany akato izy zany a. De tsy tafaverinaka aty tsony fa mba tonga mamangivangy anay tsikelikely mamangivangy mitady zay mbô mahafinaritra ny fianakaviana sy le mpiaramonina aminy aty izy. Tsy nanadino mihitsy izy. Tsy nanadino izy fa de anisan'ny zaza mahafinaritra izy loha fa. Ve efa nanampo hoe indray andro any isy olona teto aminareo na tao anatin'ny fianakaviana lasa filoham-pirenena? Tsy nampozina mihitsy. Io le fitenenana hoe mirakila ny fitenenana. Ny fihetsika, ny fijoro, ny endrika dia lasitra iray ny amin'ity tatatohana ity sy Rajaonary Mampianina. Ody zany nare zao de anao velomary nare mampamangy azy. Ety tsy misy tsy mahafantatra ny filoha vaovao. Nampozinay aloha le izy, tsy nampozinay le izy fa zany eva zay zany anjara zany lasa an'izay izy de zay. Ampandrosoana ny kominina Sabotsinamehana. Antsofinondry tanàna nahabe tsy teto kosa nefa no nandraty fianarany Rajaonary Mampianina fony fahazazany. Tahaka ny tanora liam-pahalalana rehetra tsy maintsy niakatra ny renivohitra Antaninarenina avy eo teto Antanimena. Ity toerana mifefy nanjary lobolobo ity izay nisy ny sekoly Juliette Dodu fahizany ary tetỳ Ambohijatovo ambony
teto amin'ny kolejy Paul Mino faizany. Taorina ny ambara tonga fototra dia tety amin'ny sekoly Paul Minol tety Ambohijatovo ambony faizany no nandrato fianarana ny filoha era Jaonarimampianina. Ny ety an-toerana izay efa lasa foibe ny fiombona ny fiangonana protestanta malagasy na ny FFPM amin'izao fotoana izao. Ny sekoly Paul Minol izay efa nifindra eny Andrehibe no misy azy hatramin'ny taona 77. Nandalo anakatso ny sidina tany ampita ary ny iverina teto an-tanindrazana niaraka tamin'ny diplôma ny expert comptable asa ny velomana taty aoriana. Ny taona 5 sy 2 arivo nahazo ny fitokisan'ny namany ary ny antsoroka ny andraikitry ny filohany ho lafitry ny expert comptable mihitsy izy. Ny safidianana azy tamin'izany fotoana izany dia voalohany araka ilay teniko teo hoe meneur d'homme no andriamatoa ira Jaonarimampianina, hay no manentana ny olona miaraka aminy ary tsy ambaniana koa ilay kalite any anankiray izay mahay mifandray amin'ny olona, mahay mifandray amintsika samy malagasy, fa mahay mifandray amin'ny olona ny ivelany koa. Tandrisa namota fanambarana ny araba ny fahalaniana andriamatoa ira Jaonarimampianina fa ny aoka ny expert comptable. Ento ny mahafaly anay izany dia hoe ahafahany manindra indrindra n'la valeur anteneninay teo rehefa izy mahazo an'la fitondrany. Ministre des Finances et du Budget, Monsieur ira Jaonarimampianina Hery. Ny taona 5 sy 2 arivo teo ny tena nanomboka re ny anarany ira Jaonarimampianina ministra ny vola sy ny tetibola nandray ny toeran'ny Benjarazafy Maleo. Iray tamin'ireo namantarana azy ny nahafahany fitondrana teteza mita nitazona ny vola ariary tsy hitotongana. Hatramin'ny taona 3 sy 3 arivo no nitanany io andraikitra io. Fotoana ny rotsahany hovidiana filoham-pirenena nisy olo toerana ny kandida Jules Etienne sy Cool Roger, kandida roa isan'ireo naheliky ny fitsarana manokana ho an'ny fifidianana amin'ny endriny vaovao. Nafakevitra andriamatoa Cool Roger, Laurent Christophe, fa manolotra any andriamatoa ira Jaonarimampianina Hery ho misolo toerana azy amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena. Nanapa-kevitra andriamatoa docteur Jules Etienne Roland sy ny parti Madagasikara Fivoarana fa anolotra an'andriamatoa ny Hery ira Jaonarimampianina isolo azy. Maraiko ny antso, valiko ilay antso ary izay no nanekeko ny hiatrika ny safidim-bahoaka amin'ny alalan'ny fifidianana. Ny aloha io, taty amin'ny 10 kilometatra ny alana Antaninarenina nanaovan'izay fanambaran'izay. Tebiteby, tahotra, fanahiana nanosika hatramin'ny tsy fankasitrahana ny firotsahana hovidiana filoham-pirenena no nivezivezy an-tsaindreniny. Za aloha ohatra ny hoe nanaka anazy izany, nanaka anazy satria hoy zay natsazy hoe vitanao, vitatsika ry mama, vitatsika io. De mitsotra anazy moko eto moa rehefa vao rehefa milaza izy fa hoe vitany de mitsotra anazy no azo atao. Efa toetra ny hatramin'izay mihitsy ve le matoky, matoky tena ohatran'izay resan'izay? Toetra ny hatramin'ny fahazazany mihitsy. Fatokisan-tena nampiny ny fanohana ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina sy ny ekipany nandritra ny fampielezan-kevitra. Nandresy ny mpifananjina aminy Jean-Louis Robinson tamin'ny salanisa 5/5/1900 ira Jaonarimampianina ary lano filoham-pirenena voalohany Republika faefatra. Ambarako voafidy filohan'ny Republika Madagasikara ny kandida ira Jaonarimampianina Rakotra Mahalana Hery Marsiana. Hatramin'ny zoma 4/20 teo ampelantanany lakle, lakle ny fampandrosoana ny firenena, fanilon'ny fanovana nampitainy ny filoha Andry Rajoelina. Fahatsiarovana ny rehetra no mitady zany amin'ny vanim-potoana lehibe lalovany eo amin'ny fiainany. Avy hatrany dia ny sary no mbian-tsaina vao miresaka izay fahatsiarovana izay isika. Ankoatra ny fakatsarym-pianakaviana
ni voatra be ihany koa ny resaka fakana sary matianina atao anatin'ny taona maromaro izay. Namantatra io sehatra io Natalia Ramanambe, asaina ihany koa isika amin'ity arivo ity amantatra izay sehatry ny fakana sary matianina izay. Ny fandrimbona nakany sary, Fetra Rakotondrasosy, Michel Rakotson. Antany Mena, toerana iray fakana sary, studio photo ny mahazatra ilazana azy. Androany, tanora telo mianadany no aka sary eto. Raha ny fahitana azy, efa tsy vaovao amin'ireo tanora ireto ny manao shooting. Itenina ny mpaka sary eto, efa zatra raha amin'ny fakana sary izy. Inona nefa ny nahasarika an'ireto tanora ireto aka sary amin'ny toerana toy izao? C'est vraiment plus les trucs de modèles, mais la plupart elle va sur Facebook, genre c'est à la mode maintenant de poster des photos tard, donc c'est juste pour ça, pour le fun. La plupart, parce que ça a une qualité à ça, il faut suivre ce qu'ils font aussi, des amandes à ça, comme une situation. Ny fifaninanana eo amin'ny samy tanora, zary lasa lamaody ankehitriny ny maka sary amin'ny fomba tena matianina, fantatry ny mpaka sary izany. Tendance izy amin'izao a, dia hitanao koa randrano anao maka tady fa tsy mitovy amin'ny endrika eo andrano ny endrika eo rahabitso. Dia makolleksiona sary, alefanao amin'ny MFB, alefanao amin'ny rehetrarehetra. Ilain'ny olona izy tsy afa-misaraka aminao, ianao sy ny sarinao, sarinao ny ombranao, dia iny entinao mandehandeha. Sarinao koa nefa mi-perfectionna. Raha ny fitaovana eto, raitra dia raitra, amina tapitrisany maromaro mihitsy vao mahatafatsangana sehatra toy izao, tsy manahirana nefa ny mamerina ny volalany. Rehefa hainao manao an'izy ka mamoaka an'izy kanto, mamoaka an'izy tsara, dia hainao no mitady volambe izy a, mba hahafahanao mamelona anao a, dia velona ianao. Ohatra koa izy ka ajanonao amin'ny resaka hoe frime, hoe mba makamaka fotsiny ahy satria maka ny hafa, dia amendra izy mety hoe tsy mahavelona fa mahatanteraka anao nefa amin'izay ilanao anazy. Tato anatin'ny dimy taona farany izao, nahazoana ny fakana sary matianina, izany hoe mampiasa ireo fitaovana ary fomba sy ny hika farany. Masy, anarana sy endrika tsy hizoviana amin'ireo tanora mpankafy ny fakana sary. Tanora ihany koa, saingy efa matihana tanteraka. Mimakomana iazany Thomas ny sy ny ekipany. Ohatra izy teo resaka couverture na campagne na exportation na lotchie. Dia izao izany mbola pré-campagne satria mbola tsy vokatra ilay lotchie fa mbola manomanomana an'ilay toerana anaovana récolte fotsiny. Makany anaty alana lotchie izany izay misy mitondra dia miditra anaty alana lotchie. Aty Thomasiny, sady vita ny fialan-tsasatra, vita ny asa. Herinandro aty aoriana, tafaverina eto andrenivohitra, tsy misy tany ipetrahana ny Andrimasy, ety Ambatifotsy, asa hafa indray no atrehana. Ina moa ty izy teo andeha haka sary ny reza tao favorisana izay. Dia efa misy time manomany Tony ilay mpaka sary anankiray. Voafehiny tanteraka ity asa ity. Ny anarany fotsiny no eny dia midika hoe sarotsara izay. Petrafa sy ny ambony eo vato igny e? Petrafa sy ny aloha dia hita e? Safa ihany e? Afure taty alolo? So. Da arindray le fasana erina ohatra? Ali anakiray?
Ah, so? So? So mulai pe? Ah, ce se divaza pe? Ah, sei, sei teste asta, țar. Mersi, am calo. Asta mi-e schia. Mă trăi să ne lua. Sunt pe la mis fi saftiana și... Fătii la amintică să nu te nătic în alena te-o. Inca. Irăta nu rată modeli. Tsy manankiny intsony raha tsy matianina tahaka izao ny fomba fiasa. C'est la première fois zay vao nanao hoe modèle miaraka amina olona professionnel ohatran. Mahita ny appareil ampiasainy aloha dia sady le réputé le olona miara-miasa miaraka amiko dia mazoto aloha zahay. Dia mahafinaritra le izy sady le thème androany anisan'ny tena ankafiziko mihitsy hoe resaka samouraï. Aloha raha ohatra ka misy événement be zay aleako dia oui j'aimerais bien hoe photographe professionnel no makasara anahy amin'ny événement. Sarotra ny mifanao fotoana amina mpankasarotra ho an'ny masy. Matetika ny teto andrenivohitra na lasa makasarana amin'ny faritany na sahirana amin'ny fakanasarina mariazy na sahirana amin'ny fakanasarina fampisehoana sy ny sisa. Tanora telo hafa no miara-miasa amin'ny akaiky, isan'ireo i Tony Toany Masy, anarana malaza eo amin'ny sehatry ny fakanasary toy izao. Izany niezaka foana izay nanao asa professionnel amin'ilay sary. Izany hoe ndraisina ho sérieux daholo izany izay natao tamin'ilay sary dia mivoaka ho azy eny ny qualité moa ilay izy koa passionné be an'ilay izay tiana be ilay sary. Dia rehefa manao zavatra tiana ianao ataonao asa dia metraikany amin'ilay olona ilay izy, tsapan'ilay olona izany ilay izy. Dia izay angamba ny fahafantarana anazy hoe mandeha amin'izay ny bouche à oreille avy eo. Orinasa madinika misahana ny fakana sary matianina toy ny Andrimasy efa betsaka no mijoro ankehitriny. Efa tsy irery intsony izy ireo anatin'ity asa ity. Ay, ny konkurensa betsaka. Betsaka. Dia vao maika mahafinaritra anay izany. Satria raha vao tsisy konkurensa dia lasa tsy mampivoatra anay. Voatery mitaditady zavatra hafa foana izany. Izany hoe tsy matahotra. Tiana e be izany konkurensa izany. Tsy hoe mirehareana ohatrany fa. Raha tsisy konkurensa hoa dia mitovy foana zavatra ataonao. Hatramin'ny farany taona ho sarotsarotra ny azo an'ny masin'ny ekipany efa feno ny fandaharam-potoanan'izy ireo. Itovian'ireo tanora-pankasary matianina rehetra ary avahan'izy ireo amin'ireo fahasokinjokiny ny fahafehezana ny internet fa indrindra ny réseaux sociaux toy ny Facebook ao daholo no miainga ny serasera rehetra. Izay ny mampatanjaka ny fifaninanana. Toerana hafa indray ety Ambohibao, ety no misy ny studio ankiady. Izany trano natokana anaovana studio mihitsy a dia andraisana vahiny ihany moa izany satria mbola tsy manana tena hoe studio manokana izany. Vao telo volana monja no nijoro ny orinasany. Tanora dia tanora na ny mpankasary na ny orinasa. Matianina nefa ny zavatra rehetra atao, matoky tena ny lehilahy. Ao anatin'ny rano fakanasary ho anikady, efatra any amin'ny raim-beny mihitsy. Tena fakatsarinay izany tao a, dia nisy hatramin'ilay fakatsary kapoky ireny mihitsiny ary. Dia nahitadanay ary nanome fakatsary anahy tamin'ny fotoanana tamin'ilay mbola ilay pellicule ireny. Dia feno sary mihitsy ny aminay izy dia tena nanasa sary tao an-trano mihitsy ny ary. Fitaovana iray tsy misaraka aminy nolovainy tamin'ny irainy izay mpakasary ihany koa ity flash ity. Fanampianarina anay ihany moa fanaovana anazy a, izy resaka izao ity. Tsy dia miady loatra amin'ilay appareil ankehitriny ilay flash. Fa na izany ary a, mety ilay izy, mandeha ilay izy amin'ilay appareil. Fa mila teknika kely fotsiny izany manao anazy. Tsofona mihitsy zany zao izy. Izy io tena tsy foko mihitsy ary tena tsy vidy flash mihitsy ny ary tsy le hoe flash ary hoe resaka professionnel zany le flash indépendant ireny.
Dao anatin'ny fotoana fohy nampiasan'ny Kiady sy ny mpiara-miasa amin'ny Facebook, efa fifandrombahana ihany koa ny magazy ireo, iny fa hatramin'ireo nitoenam-pahoriana azy dia miantso azy ireo haka sary. Ny ambiance aloha zany mety hoe manjombona fa miezaka foana zay, zay mihitsy ny ekipanay zany hoe miezaka foana zay manome hafaliana ao anatin'ny fahoriana ary. Fa eo izy mety tsy mahita hoe izao ny zavatra avoakanay. Fa rehefa omenay an'ilay vokatra izy izany a, dia zay izy voagaga hoe aiva izao ny tamin'iny. Ny Kiady ny namaliny hitahitan'ireo mpanjifa izay tanora nankabetsahany. Ireo tanora ireo izay zary lasa mitady ny tena raitra sy matianina rehefa alaina sary. Ohatrinona nefa ny saran'ny fakana sary toy izao. Tsy misy latsaky ny ireo tsariary ary mety hananika ny iray tapitrisariary mahery. Vidina lafi ny ora iarahana amin'nyitony tanora mpaka sary matianina itony. Saingy voafafan'ny fafinaretana mijery ny akatiny sary azo avy eo izany. Misaotra antsika niaraka taminay hatramin'ny farany tao anatin'ity fandarana Focus ity, ny fotoananao manaraka amin'ny fandarana amin'ny alahady tapabolana tahaka izao, ny fotoananao manaraka amin'ny sampana fampalalam-baovaon'ny Viva kosa rampitso atoandro amin'ny 8:30 ary ny hariva amin'ny 7:00. Ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray.